Dia tonga araka ny lazaiko an, efa niresahako tamin'ny vadin'ny filoha le resaka téléphérique mankany amin'ny Roosevelt Island, dia ty zany le départ an'ity, miala eto New York io an, hitanareo ireo fil ireo an, fa dia hoentiko any misy nareo hoe ahoana zany fipetrako tony téléphérique tony. Hitanareo izao an, tsy zatra ianao dia mahita ino lavaka be eo ampovoan'ny trano mijoalajoala ireto an. Eo tompoko maka an'le izy dia ireo fil ireo zany no andehanana fa dia hoentiko any misy nareo ka. Ah. Dia mba ahitanao anareo an'izany rehefa vita ny eo Antananarivo. Eo zany ny départ an'le izy an, fa tsy maintsy mihodina avy aty aloha. Zay le fipetrany. Fa hitady toerana moa zay an, fa dia avy eo dia tena hiakatra hiakatra eo teo mihitsy zany zay an, amin'io téléphérique eto New York eto. Io zao an, misy anankiray mandeha. Dia hitanareo, ato misy zavatra mihodina be an. Dia iny izy iny. Ka andehanana any mihitsy izany ilay izy hoe aiza miditra makao. Teo ilay nandeha tomobile fa nahita toerana dia iny misy anankiray tonga. Misy anankitelo mihitsy izy ireo. Ireo ambony ery fa aleonay mihitsy miditra ato. Ato izany miditra andeha haka le téléphérique. Izy ity izany manohy an'i New York, hitanareo teo, sy le nosy Roosevelt. Miakatra. Miakatra. Dia mbola miakatra ihany. Ty! Ataovy single bike telo. Single bike. Quatre. Maka ticket ohatran'ny maka ticket mandeha métro na mandeha train. Ça c'est pour quoi? Alefaso. Tody. Inona ny ticket an? You better buy Metro card. Yes. Save your money that way. Okay. Well, we just gonna ride one. Just to show him. Lasa za dia efa handeha an. Aya put that here. Ah yeah. Up, up the other way. Other side. No, like this, sir. Excuse Hold me. it like this. All right. Okay. Thank you so much. Zao zany miditra any an. Dia ity zany le hitanao zany an. Io zany le tramway tonga. Vao tonga izy zao an. Dia ireto an olona dia hiditra ao daholo an. Izy ity zany mazaka eo amin'ny 200 zany e. Zao. Zao zany le izy. Aiza nareo? Ah, tsisy olana zany. Zao zany le fipetrana dia. Reny zany mivoaka. Mivoaka dia. K'iza ny olona la queue e? Zao zany le izy de zay hitanareo ny elanelana. Iny elanelana. De mandeha. De io io. Zao zany. Iny le ho ale. Hitanareo iny? Zao a. Zao de tafiditra ato anatiny a. De ho aiza eto eto e. Efa ato anatiny aho zany zao a. Spiako misy koa ity fa nefa tokony makany aloha. Excuse me, excuse me. I thought you were sitting. Excuse me, excuse me. Oh, look, let's take a picture with Mama. Come on, picture time. Eto amin'ny lohana de hitanareo fa andeha anaraka an'le fil iny a. Iny andeha tsy fantatry na firy minitra na firy minitra Size scoot over a little. fa iny. What is it? What is it? De raha tsy diso a. Mazaka ao amin'ny 200 ny fa hijery nareo a. De ohatran'izao zany fipetraka. Zao zany. Io zany a. Zay natao hoe la tsy tramway ty, tsy train ty, fa ty le tena hoe téléphérique amina miala eto New York de andeha ho any Nosy Roosevelt Island. Zao izao ny olona ao. Ah. Miandry aloha fa afa kelikely eo. Tratry. Zay ny fipetrana. De miandry tsika. Eo amizay nareo zay a fa mikatona. Mikatona tsara. De miainga amizay a. De rehefa miainga eo a, jerentsika firy minitra. Maintsy miainga. Iny zany ahitanareo zany a, iny efa lasitsika. Lasitsika. Lasitsika de jereo amizay fa lasitsika. Feel the air because there's. Miainga tsika zao, miainga. I'm really scared. Manaraka an'iny câble iny. Hey, the windows are open. Hitanareo fa lasa ambany. Lasitsika. Eto zany a misy mpizahatany a, misy olona mipetraka aty amin'ny le nosy a, efa tonga amin'ny avo misy zao isika, câble mitondra an'izy ty a, câble mitondra an'izy ty a, de courant zany manodina. The one on top of the roof. De raha zao mijery a, de jerevo zany. Zao po fa avy any aloha. We didn't want this one. Ha? I don't know which one. Ya. I just want this. Zay zany de hoe Someone wants to. téléphérique. बहुत चलता से नीचे. Right here. Io zao a misy renirano zao io. De vitanao dia ambany zao efa mazava tsara misy a fa raha mijery ambany ianao a. No, those are apartments and hotels. De tena io zany a raha zao ny mpitaina io zao misy anankiray. Io zao misy anankiray. I know. Oh. Zay hitanao fa Roosevelt Island. So that's Roosevelt. We're going higher. Io a. Zay. Tena ambony tsika, ambony rano mihitsy tsika zao. Mijery nareo. This little right here. Ambony rano tsika zao. Island by itself. Oh yeah, we've been here. Io zao hitanareo. You're going on the other side. Le nosy a, dia ho ery tsika. I guess you jump on and get on the next one. Eo zany ny fahatongavana. Mazava ho azy a, Roosevelt Island tramway izy fa ambony fil. 2 minitra mahery zany no nandeha, eo fil mitondra azy a. Dia io rano io a, zareo tsara fa rano io a. Dia io efa manomboka midina. Dia zao mipetraka. এইটা আলো কত এঙ্গে উতারবা না Sandeep? Island को उतरे पड़वाना है का। Io zany a, io a. Dia io manosy azy. કેવી જવાના? Io zany ohatrany hoe île de la Cité au Paris io e. Mitovitovy am'izay. Fa zay. Get on some. Zay ny tramway a, dia le mipetraka aty a maka azy a, fa mampidi-bola koa onny eo tonga dia midina tampoka be am'izay io a. Le tsy ahitsiko ny caméra a. Zao hitanareo. Man, that's a wall. Ahitsiko ny caméra. Misy a, dia zay. Zay tompoko a, fa dia eritrereto zany eo amin'ny Tananarivo a, fotoana tsy lany a, tsy manenjika ny any an-dalana. Because it doesn't make sense just to go back and get it and then Tena mahafinaritra. Can you go back on these? Fa dia tonga dia eo amin'ny zao eo amin'ny 3 minitra mahery eo zay, dia eto zany a. Let's go, right? Stationnement io tonga amin'ny Roosevelt Island. But hold on, we gotta find that area to get to that park. Tsy maintsy mijanona misy. Where's the Dumbo Bridge? How are we gonna get back to the hotel? Tanao fa mandeha io a, io mandeha, tsy maintsy tonga ao amin'ny olonareo. SOBS, I think that was Eo fa mbola midina. BS, and then back to Mbola midina io ambony io zany, anisan'ny mitondra azy io. Yeah, that was Hitanareo? Ah. Oh, you're fine? Zay a, dia avary indray mivoaka, dia mivoaka daholo ny olona, voaka ny olona, voaka ny olona. Voaka ny olona dia iny zany ny lalana lale. Iny any New York, iny ny lalana lale, dia eto antsika zay le izy a, dia io zany a ny tena mampandeha azy zao avy any amin'ny ilan'izay ty zay, dia ny olona andeha eo ny olona. Dia io tanareo fa zavatra goavana be a. Dia io a mbola mandeha. You saw the water. Miandra ihany tsika ka eto zany a, nosy mihitsy zany ny eto a, dia eo amin'ny 3 minitra eo e, eo amin'ny 3 minitra eo a mandeha io zany, tsy mihe miantso feno na ahoana na ahoana, fa ny isako azy a mety amin'ny olona 100 na 200 eo a mameno an'izy io. Io zany tsy hoe miandry aloha vao feno ary tsisy mijanojanona fa rehefa tonga ny lera dia miainga io. Dia ohatrohatr'izao zany an ny vina sy ny eritreritra amin'ny téléphérique ho atao ao Antananarivo zany. Iny fa miainga, miainga le izy. Ary miainga be mihitsy. Amboniny aza zao. Lasa. Iny e. Dia hitanareo fa tena fil, fil amin'ny tanazy. Ohatran'ny kodiarana anaky efatra. Dia tsy mijanona izy, lasa. Iny le nandehananay tony le nankaty an, dia io izy io an. Tsisy atahorana, tsisy eritreritra. Ity efa tany amin'ny 30 taona mahery tany nanaovana an'izy ity an. Mba hanamora ny fivezivezena satria hitanareo teo ny embouteillage be dia be. Tsy kilalao mihitsy le vy an, tanazy an sy ny rehetrarehetra fa tsy maintsy zavatra grand travaux mihitsy, asa goavana. Ka ny vidin'ny ticket moa iny zao misy anankiray an, de jereo. Zao, raha ny anankiray mandeha, ny anankiray miverina. Zao. Ry zany lasa an, dia ity indray no tsenaintsika. Io hoe tsisy mijanona na hoe mihantona eo. Bon, takona kely aloha ny adala ity an, fa iny zao le ho avy aty. Dia hitanareo fa misy olona foana. Tsisy mêlé zany fa misy olona foana. Contre jour be tsika fa tsy dia mampaninona akory. Tena eo ambaniny eo mihitsy an no hitanareo. Io. Io zany ny tanazy io. Haingana be mihitsy dia izany an. Eo an. Midina izy an. Midina an. Eo. Midina izy an. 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 Mbola tsy ao tsara. Hitanareo fa tsy tonga dia hoe mijanona be, mitontona be na sahala amin'izany fa mandeha, mandeha milamina. Mbola tsy tafajanona io. Dia reo izy fa mivoaka indray. Avy ato indray izy izany mivoaka. Reo ilay olona. Zay ny fipetrany. Zay ny teleferikany New York maka eto amin'ny nosin'i Roosevelt. Roosevelt izany filoham-pirenena amerikana tamin'ny fotoan'androny. Zay tompoko. Naika adinoko a fa hitanao misy ankizy ireo a dia ny miditra amin'ilay izy a io mikopakopa tanana ireo a. Ny vidin'ny ticket zany, ticket an'iny, naika adinoko, ny vidin'ny ticket dia $2.75, raha boriboriana zany an dia eo amin'ny iray alina raha ariary zany, dia tsy fantatra zany rehefa vita ny antsika ny Antananarivo any hoe atao ohatrinona fa. Tena milaza marina aminareo mihitsy aho fa tena mahamora ny fiainan'ny olona handeha hiala eto amin'ity nosy ity ho any New York. New York tena ao ampovoan'ny New York, New York City mihitsy ilay izy. Dia ao anatiny ao misy mpitandro filaminana. Tsy hanan'eritreritra hoe handoto zavatra ny olona na inona fa dia. Faly nitaingina an'io an dia zao le izy ka raha miteny ny sasany hoe tsy azo ana sana dia diniho zany, tsy madio, tsy mandoto rivotra, tsisy angovo afatsy an courant io kosa aloha, zany hoe mila rehefa vita io an mila henjana be tsika amin'ny resaka angovo inona moa izany électricité dia mamerina ireo, ireo mitana azy ireo ohatran'ny la roue sy anona fa le la roue iny zany misy ny courant dia io courant io zany mampiodina azy dia le câble be io mitana azy ka io efa tsy vita tsy resaka petatoko akory io fa efa tsy maintsy natao étude be mihitsy natao étude be mihitsy le izy an dia andraso fa takon'le poteau eto zao hitanareo zao teo nahitana azy mihitsy. Fa zay ny fantsoina aloha. Ty hoa mamerina efa 30 taona mahery no nisy ny teto. Nisy ny roplanina. Eny, hitanareo ireny. Tazanareo tsara mihitsy an, le mitana an'le fil. Zao. Sasa mety tena raha mianjera any. Mianjera amin'ny ahoana ny mianjera any e? Iny, iny zany tena eo, io. Io mitondra azy. Iny, iny mitondra azy. Andraso tena aleo misy iny ny ataontsika. Iny mitondra azy iny. Reny, angovo herinaratra. Herinaratra le izy an, dia iny ny cabine, dia iny ny téléphérique satria télé zany an lavitra. Dia zay angamba ataoko fa feno ity reportage ity an, eto New York izy ity an, Jeannot Ramambazafy any an, ataoko fa mahaliana fa mbola be dia be ny zavatra ho asehoko anareo an, hoe tena hoe New York ity an, efa 400 taona ny teto tsy ohatr'izao foana fa dia ny olona tompoko mandroso. Zay, dia ahitendrena hoe iny an misy bus an, bus. Compagnie, ray compagnie amin'io téléphérique io. Zay. Rehefa tsy te handeha amin'ny téléphérique io indray ianao a, dia mandeha amin'ny bus io. Zay le izy. Dia menamena. Zao zao ny sary tena ahitana azy tsara. Misaotra tompoko naharitra.